Si tika fanifasua vanadiamanta miaraka mtika. Tika fanifasua vanadiamanta miaraka mtika. Nuizugu watiki sanjivaki. Siya satika miaraka mini. Nifiena kafina nutanketsa ipuiran vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Pas si si que toi. Quand pas toi, mon adjamantre, n'y a rien comme si. Si si que pas, pas toi, mon adjamantre. Faul Raikat Kotan Sika, Awam, Fenaka Vine Rayawam, Simichev Trev, Niul Numap Zara and Jandre, Fa Anteman, Isheshua, Lai Piantun Sara and Ultanyai, Ulraik, Areom Fiangun and Omni Fis. Les chambres de Sika, ma sapanse. Au Louarek et Sika, à Tambatini Fanaï Masna, Kamirei, au Louarek et Owam Christi. Fandara Pampionara, et Yaranom, son excellence, Monseigneur Benjamin Marc Caramarson, et ton radio Fanyo. Tumpo, miantsonao aho ka valio. Atongelano ni sofinao ka henu yaho. Ambe nutui ni anakandamasu aho alufi awambani elatao. Mbola nkafalia nga si ankaravua nga atanetani numbola amerimberenga nga nitin fiarabanga. Zayalefa mtsika isantukantrangu si isambaravara nga tserekereki ni isampianaka vienga. Amnizao na tataransika ni alahad chuta fasivamburuwa pulu mandavantongu amini tona aizao. Niloyefti zanarusu nifingu nga wanchika denwe, niandeman chikia mizanga beti miangata. Hudini chikia yu loyefta yu amnelala nifamakia nga iretu tenandeman tatelu zanarusu nifingu nga wanchika iretu. Arerefa vemo, de asenga chikia angaraka si tandengi ni turteni si fampenaranga, zanaton remanden chikia. Deni Archevêque, Son Excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson, et tout amni ujapeu ni Radio Fanyiri. Boky izay mpaminany toko faha dima befapolo izao lazainy tompo amy siriosy ilefa hosiny izay nitantaniny tamin'ny tanany havanana mba handovany firenena rehetra eo anatrehany tsy hamahany fihankibon'ireo mpanjaka ary hamohany varavarana eo anoloany mba tsy ho voasakana tsy hiditra amin'ny reny izy. I Jakoba mpanompoko sy Israely voafitiko no iantsoako anao tamin'ny anaranao sy nanandriko anao fo ny mbola tsy nahalala ahy ianao. Izaho no tompo ary tsy misy hafa koa, tsy misy andriamanitra afa-tsy izaho. Nampitsikinanao aho fo ny anao tsy mbola nahalala ahy mba hahafantaran'ny olona hatramin'ny fiposahan'ny masoandro ka hatramin'ny filentehany fa tsy misy na inona na inona afa-tsy izaho. Izaho no tompo ary tsy misy hafa. Izany ary ny tenin'ny tompo, isaorana ny Andriamanitra. Izao eto iseho rehefa ny ampanany a, no resen'i Kristy ny ainy rehetra, tatolo ny lanin'ny fanjakana.
Taratasy voalohany masinday Paoly Apôstoly ho an'ny kristiana tany Tesalônika. Toko voalohany. Izaho Paoly sy Silvano ary Timote mamangy ny eglizy any Tesalônika izay ao amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy Tompo. Ho aminareo anie ny fahasoavana amam-piadanana. Misaotra an'Andriamanitra mandrakariva noho ny aminareo rehetra izahay, sady manonona anareo amin'ny fivavahanay ary tsy tapaka ny mahatsiaro eo mason'Andriamanitra raintsika ny asan'ny finoanareo sy ny fahafoizantenany fitiavanareo ary ny faharetany fanantenanareo an'i Jesosy Kristy tompontsika. Fa fantatray ry kristiana havana malala an'Andriamanitra fa olom-boafidy ianareo, satria ny fitorenay ny evanjely tany aminareo dia tsy tamin'ny teny ihany fa tamin'ny hery koa sy tamin'ny fanahy masina ary tamin'ny fampiakena tanteraka. Izany ary ny tenin'ny Tompo, isaorana ny Andriamanitra. Hallelujah, hallelujah.
Evangelina masina nosoratan'ny masinday Matio toko faharoa amby roapolo andinin'ny fahadimy ambin'ny folo ka hatramin'ny raika amby roapolo. Tamin'izany andro izany, niray tetika ny fariziana hamandrika an'i Jesosa amin'ny teniny. Dia naniraka ny mpianany niaraka tamin'ny Herodiana ho any aminy izy ireo, nanao hoe: ry mpampianatro, fantatray fa marina ianao ary mampianatra ny lalàn'Andriamanitra araka ny marina, ka tsy mampaninona anao ny olona satria tsy mizaha tavan'olona ianao. Koa mba lazao aminay izay hevitrao amin'ity: mety va ny mandoa hetra ho an'i Sezara sa tsia? Fa i Jesosa nahalala ny faharatsiany ka nanao hoe: ry mpiatsara velatsihy, nahoana ianareo no makafanahy ahy? Aseho ihany farantsakely fandoa amin'ny hetra. Dia nanasehoany denie iray izy, ary hoy i Jesosa taminy: sarin'iza sy anaran'iza ity? Hoy ireo hoe: an'i Sezara. Ka hoy izy: raha izany ary dia aloavy ho an'i Sezara izay an'i Sezara, ary ho an'Andriamanitra izay an'Andriamanitra. Izany ary ny tenin'ny Tompo. Derany ho anao ry Kristy. Ry kristianina havana, amin'ny ty fiainana ady sady dia dia tsy maintsy misy safidy ataotsika. Raha zany dia rendrika isika ry revo tanteraka ao amin'izay ady izahay, ary tsy ho tody amin'izay dia alesika izahay. Izay no azo amin'nytinana ny afatry ny eglizy amin'izao alahady fahasivy amby roapolo mandavataona izao. Ny vakiteny voalohany ny bokyny Izaia dia izay nivakina tamintsika teo dia mananatra sika tokoa eo amin'izao fiainana sarotra diavisika izao. Raha tsy ahivina kely manko io vakiteny io bokyny Izaia io dia manambara fa mbola tany asesitany ny vahoakan'ny Israely, ary tamin'izy tany asesitany dia miatrika zavatra sarotra, zavatra manahirana, ary fantatrantsika fa izany asesitany zany dia lavitra ny tany aviana, lavitra ny tena fiainana mahazatra, ka maro ny zavatra tsy maintsy etrehana, maro ny zavatra manahirana. Mampasiahy asika an'izao vanim-potoana iainasika izao, ary dia tovery fanahy mbola velona isika, averimberintsika izahay, ka tamin'izay indrindra no nambaran'Andriamanitra fa anangona sy anorona indray an'i Jerosalema sy ny Tempoly izy, ary fitaovana nentiny nanatanterana izany ny Isirosy mpanjakan'ny Persa. Izay mahazo lazaina zany fa faminaniana fa ao aminy no any aza hosika famonjena. Ka Isirosy dia fitaovana, ka isika koa ary ry kristianina havana, amin'izao vanim-potoana hitrehsika zao, mamerimberina isika no milaza, mamerimberina isika ny milaza hoe mila vavolombelona, mila pitarika ny olona zao, satria efa tsy misy repère isony haka an'ireo olona voasesitany very ny soatoavina. Ka isika ary isika vita batemy araka ny averimberintsika matetika no Kristy mpiarabelona amin'olona, ka anjarantsika ary no
mitondra ny fanantenana, mitondra ny fitiavana, mitondra ny finoana eo anivon'ny mpiarabelona amintsika, ary dia izay indrindra no ilaina safidianana mazava tsara. Ka ao amin'ny evanjely ary resika ireo fariziana sy erodiana zay tady amandrika an'i Jesoa, tady amitapitaka an'i Jesoa, izay ihany koa no mianjady amintsika, izay ihany koa ny lalam-piainantsika, izay ihany koa no anjarantsika. Matetika rehefa mizoro vavolombelona, fantatrasika sara ny nanjoa any Lucien Botovasoa, zay modely sady mpivavaka osika. Izy ihany koa dia nasaina ny safidy tahaka ny Jesoa ankehitriny. I Jesoa dia mahafantatra tsara any ny faharatsiny ireo fariziana ireo, ireo mpiasaravelasia ireo, ary dia nilazainy mazava moa zay: ry mpiasaravelasia, nanahoana ianareo ny makafanahy ahy? Aseho iahy ny Faransa kely fandoa amin'ny hitra. Dia nasehony denera izy, de hoy Jesoa taminy: sariniza sy anaraniza io? De hoy ireo: any Sezara io. De nivalian'i Jesoa mazava ary: raha izany de ataovy ho an'ny Sezara zay ho an'ny Sezara, zay ary ho an'Andriamanitra zay ho an'Andriamanitra. Izay indrindra ry kristianina havana, tian'i Jesoa ho sapasika tokoa, ho sapan'ireo mpanadiady. Io moa fomban'i Jesoa io, izy tsy tiany manao fampianarana lava, fa ianao ireo manadiady azy ny tiany ahamaly ny valim-panontaniana apetraka an'izy ireo. Ka eto ary dia iza moa Sezara? I Sezara dia endrika izao tontolo izao. Ary dia izay indrindra ary ry kristianina havana, ny fotom-pampianarana amin'izao alahady 25 mandavataona izao, iza no fidisika? Iza no manentana ny fiainantsika? Ary hevitra n'iza no araisika eo amin'ny fiainantsika andavanandro? Ny hevitry n'izao tontolo izao ve sa Andriamanitra? Dia ambaran'i Jesoa amin'io hevitra io ary amin'io fampianarana io ary ny tiany ambara amin'ny izay hoe iza no araisika eo amin'ny fiainantsika andavanandro? Ny fantatrasika n'izay ambaran'izay hoe ataovy ho an'ny Sezara zay ho an'ny Sezara, zany hoe fanatanterahana ny hevitra n'izao tontolo izao. Ary ny hevitra n'izao tontolo izao dia fantatrasika fitiavatena, fanangonana vokatry n'izay, tsisy fafoizana fa ahilikilika aza ny hafa. Ary dia izay ny mahatonga ny herisetra sy ny fanampotena sy ny fisinjovana ny hafa, fa ny tena ihany dia manjary herisetra, hetraketraka, fanampotena no mitranga. Zay ny hevitry ny Sezara zay, fantatrasika zay, fanjakazakana, fanampotena noho ny fialonana, noho ny fitiavatena, noho ny avinavina. Ka izay indrindra no tsy maintsy ahaizasika ary misafidy raha tiatsika ho taranaka manorina isika, génération mpanorina ho isika, fa sy mpanapoty. Ka noho izany, aoka ho an'Andriamanitra ny fiainantsika. Ka raha ho an'Andriamanitra ary ny fiainantsika, dia aoka isika ampanjaka ny marina. Ary zay sirosy ao amin'ny vakiteny voalohany ho an'ny fitaovana isika ampanjaka ny marina. Ary io indrindra no manapotika ny fiainantsika amin'izao fotoana izao, satria tsisy sony ny marina. Ary ny fampanjakana ny hevitra ny tena no heverina fa marina. Ary zay aza no mahatonga ny olona milaza hoe normal izany, ka very ny mahaolona, satria ny normal dia izay mahaolona. Ary zay no nanitraterintsika
tamin'ny GMJ fantatra ny tanora sara izay ny fanahy ny maholina ka sambatra ny malemy fanahy fandovan'ny tany izy matoan'ny tany ititrany be iombonantsika ity izay manomboka amin'ny fianakaviana io ny eglizy kely manomboka amin'ny fiarahamonina antsika io trany be io potika de satria ny hevitry ny sezara ny hevitry izao tontolo izao no ampanjaka isika eo amin'ny fiainantsika izany hoe sy ny marina ka okary hiavao sika mba hanorina eglizy olo tokoa isika ary izay ny lalana fanorenana amin'ny eglizy olona ao anatin'ny fahamarinana ao anatin'ny fifankatiavana dia ho feny fanantenana isika ary izay no ambaran'ny loko maiso akahiry isika ho sekoly maiso ho diôsezy maiso ny faritra misy isika ary dia izay no ampianariny masinday Paoly amintsika amin'ny vaky teny faharoa ho an'ny kristianina tany Tesalônika raha io vaky teny io no mbanjinitsika ary dia mitalao ny fahasoavan'Andriamanitra ho azy ireo izy izay le fiarabana ho aminareo any ny fahasoavana amin'ny ampiadana io le fiarabana apôstôlika ka ahafahasika miombona hatrany amin'Andriamanitra mba anjaka amin'izay ny fiadanana sy ny fifankatiavana nasongadiny ny masin-dahapoly amin'ny fomba fiteniny fa simba amin'izaozao izy fa miara misaotra an'Andriamanitra noho ny aminareo ao izy ary dia izay ihany koa ry kristianina havana no amaranantsika an'izao fandalianam-pinoana ataontsika izao ka hahatonga antsika tokoa ho kristy mpiarabelona amin'olona dia ny mba fahaizantsika koa misaotra an'Andriamanitra eo amin'ny zava-misy eo amin'ny zavatra iainantsika andavanandro mahaiza misaotra an'Andriamanitra isika fa avy aminy ny loharano ny soa rehetra eo amin'ny fiainantsika matetika dinontsika zay satria efa ny hevitra n'izao tontolo izao loatra no manjaka ka dinontsika ny misaotra an'Andriamanitra izany hoe ny mivavaka ary izay no ampianari ny masin'ny Maria amintsika amin'izao volan'ny rozery izao mba haisaotra ahaibanzina an'Andriamanitra sika eo amin'ny fiainantsika andavanandro ry Jesosy Tompo mifanjevo sy mifanaritaka matetika ny zava-misy eo amin'ny fiainanay eo amin'ny fiarahamoninanay ny fahefana ara-nofo no matetika no manjakazaka eo aminay ka very fanahy mbola velona izahay koa mitalao aminao ary zahay ampio izahay atoky ny fahendrena atolotra anao ka andray izany ka amin'izahay ahay ara-miaina izahay hoentinay ambavaka ireo mpitondra anay mba ny fanahy mahaolona tokoa no hoentiny manatanteraka ny fikatsahana ny soiombolana ka ahafahany vahoaka hiadana ao amin'ny fiadanan'i kristy ry Jesosy Tompo ainao no nanazava tamin'ireo izay tady amitapitaka anao ampianary koa ary zahay eo anatrehan'ny fiainana andavanandro ahay izoro ho tena vavolombelona nao ary ho kristy mpiarabelona amin'ny olona tokoa izahay ka afaka mitondra ny tena famarinana mitondra ny tena fifankatiavana ahay ampitrotra ny finoana sy ny fiainana andavanandro ny izahay ka hitondra an'izay tena fihavanana marina ka ainay tokoa ny manavaka n'izay hoentinay anomponanao sy hikatsahana an'izay isoiombonana izay aoka tanteraka izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina amen tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika tsy isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra
Alleluia. Miara gamitikia, nuitiku watiki sanjivaki. Siya santikia miara kamini. Nifiena kavina, nutanketsa, ipuira nifokasyon. Diploa ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous. Fandara pampianara nga yarano mission excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson et ton radio compagnie.